Atolotry ny Radio Fivoarana ho anao izao. Valifaty. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatra Nasaina. Mianja Tatiana, Niaina Rakotoarisoa, Fiantry ny aina, miaraka amin'ny. Tsiferana Rayan, Diary Andriamina, Eric Rovaniaina, Hiantso Nirina, Fano Rabearivony ary Ramose Tatanta no hanome aina ny tantara. Nandre ny feo. Miary. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Vahatra. Valifaty. Anio ny fizarana fahaenina. Tsy tratran'lah tsony ve le vaika nampy ahy teo ry Raphaël? Ssy, efa any mahitsy iny izay raha farany tsy nandeha e! Zany e! Mety natahotra ny tiany dia izay no nanarahany antsika teo a! Dia avy eo indray rehefa hitany hafahafa tsika dia nirifatra nandositra izy. Possible koa aloha izay e! Mety ho izay mihitsy. Oay le, tena rasefo ity miantso ity. Raiso haingana fa hinanaka eo indray io a! Allô? Aiza ry ty lesany a? Dry fa ahoana sefo a? Misy inona? Lasan'i le tery alina ty zanako a! A? Ataovy sérieux le ty e! Le zanako vavy? Eny hoa! Za io zao mihidy ato an-trano ato. Ainga lesany fa tena nivadika le tsy vanona iny e! Nataony takalon'aina any ny zanako. Okay pata, efa akaiky zay e! Afaka adiny roa eo tonga Tanà. Haingana letsy a! Aty amin'ny tranon-janako aty Tanà aho io. Ok lehibe. Fa misy inona ry ty a? Tssy! Ny tary votsotra ny ary lasan'ny zala ndray e! Fa ahoana e? Lasany tery hono ny ankizinareo ko! An! Kifa ve? Fa iza ndray e? Idiny lery ao an-tranon'i Kifa ao hono Rabalsam. Tena miseho azy ho henjana koa iny bandy iny a! Tao haingana letsy vonjena izany a! Maty aho fananako. Izay nefa vao niresaka tamin'ny message teo. Io fa tratrako ihany. Soa ihany io fa tsy manam-po ny fisiako ato aorianany ato intsony. Shh! Ko maninona moa rangahy raha vitaina ety an-dalana ny misy eo a? Sao dia hisy obstacle tsy ampoizina any amin'ny villa any fa aleo ketrehana ety ity e! Izay lalany any dia lalany. Ampio aho papa a! Hosongonako degany be io dia hijanonako any aloha any. Shh! Lasa izao e! Rehefa maty dia maty. Efa lasa lavitra fa eto amin'izay nanakanako an'ireny. Andraso ajanona eto ampovoan'ny arabe ny fiara. Zao. Ary andraso hivoaka iny hanasa ny basiko fa ho tratra eto ihany ka. Eto no anaperako ny datin'andro lisanry le tsy vanona ireny ah. Rehefa tsy maty lisany andriana dia mifototra any amin'ny lisany indray rafahafatesana. Ary andraso fa hanana tsara amin'izay ny basy. Sahy. Eny efa. tazako ny jiron'ny fiara. Homana amin'izay indray ry Mirindra a! Mandeha koa ilay fiara teo Rafa a! Tena tsy azontsika intsony. Toa io atangy ireny le dada e! Sady mbola raitra be ny fahitako azy nisongona antsika teo ko. Oay le ty e! Tandremo letsy Rafa fa misy fiara mijanona eo ampovoan-dalana io a! Tena henjana le ty e! Fa ahoana koa tony e? Sa fiara simba tony? Tandremo fa misy mitifitra Oay tsika e! a! Tsy amelako ny raha tsy tapitra ny bala ato e! Ary aleo sady mandroso ihany. Mivoara fa e! Ela nitoratorahana isany ka navovo maso-mangatra a! Ary tsy amelako mihitsy raha tsy rotidrotika tanteraka miaraka amin'ny fiara alisany. Tsy nisy namaly fa tsy nampoiziny loatra ny namelezako azy. Ao izay e! Mino aho fa tsy misy velona intsony ato. Tonga eto amin'ny fiara fa andraso jerena amin'izay ny voka-dalao. Na izany aza aleo mihaino ihany an! Reo fa maty daholo! Oay! Misy mbola mihetsika io fa andraso fa tena tsara mipoleta. Eny Tataza mbola tsy maty tsara e! Mifona tompoko ô! Dry! Hay koa ity mbola tsy maty? Mirindra! Dry! Fa toa Petera! Fa angaha ianao tsy naman'i Andriana indray? Namany aho ka! Hum! Ka novonoinareo izy? Aa! Mpamadika ianao izany no dikany, noho izany an, maty koa ny sahaza anao. Mifona e! Mifona aho mirindra e! Aza vonoina aho e! Hum! Tsy rarahako e! Ataovy veloma ny tany! E! Apetrao moramora iny basy an-tananao iny a! Apetrao aho! Tifiriko a! Ok, aleo fa apetrako ity. Mifona aho. Ary ambony ny tanana dia mandohalika. Eny tompoko. Bon, tsara rehefa matahotra ny ho faty e! Misaotra lesy Raphaël a! Io le sipa zanak'i Jakoba e! An? Ahy kosa? Waouh! Faly mifanatri-tava amin-dry ry Malala a! Mandany la velomy ry fiaran-dry fa io no andehanantsika Rahery a! Ny antsika ity potika tanteraka ko! Ok letsy e! Ary etsy ianao mandeha moramora eo aloha ko ry sipa a! Ndao tsika andeha fa alina ny andro! Haingaingana e! Kay! Kay! Oay! Nahatsiaro tena izy! Piko a! Piko! Ahoana? Io fa mahatsiaro tena andrainy! Oay tokoa! Hay! Efa aty an-danitra ve izany misy ahy izany? Tsia ka! Tsy maty izany ianao! Aty amin'ny hopitaly no misy anao! An! Irène. Oui, izy indrindra ity. Ary aza mbola miteny betsaka aloha ianao e! Makà aina tsara, izany an? Audrey, fa toa zandry, za ve tsy elah le nandrahona tsy hiresaka amin'i Ritra? Ie, za tokoa ity. Mifona ao aminao inspecteur fa tsy nety nataoko anao aho. Efa izao manohitra ny hadalako aminao izao aho. Tena menatra anao aho fa mifona. Irène, fa aiza ity misy ahy ity? Dia iza koa izany namoha anao tao amin'ilay trano nandidiako anao iny? Inspecteur a! Aza mbola miresaka be aloha ahy ianao. Aleo fa rehefa salama ianao dia tantaraiko anao daholo izany fa makà aloha aina. Matoria fa mbola tena reraka be anie ianao e! Ie, izany mihitsy. Maka aina tsara aloha sefo a! Rehefa ça va, miresaka foana tsika e! Any a! Ok ary e! Misaotra anareo nikarakara ahy. Tsisy tokony hisaoranao izany e! Hum! Andao tsika sy elah handeha aloha fa aleo izy hatory eo ry Piko a! Ae! Mety mihitsy izany ka! Ndao ary e! Sao tokony hiantso an-dry tsika aloha hampita vaovao aminy e? Eny tokoa fa lery izao izy raha maheno hoe nahatsiaro tena tao i Andraina. Antsoy amin'ilay telefaonin-dry ary izy e! Za mantsy tsy manana finday intsony. Hay tokoa moa! Ndraso ary e! Allô? Allô? Dry, fa iza izany? Mitady an'i Mirindra ianao? Andriamanitra ô! Fa ahoana e? Misy inona? Tena azon'ny zareo mirindra ry Pico a! An? Ho eto aty hoe resahako azy e! Iny ary e! Dia mahaiza ialahy miresaka aminy fa handeha hampandre ny polisy aho! Allô? Ah, Rapico. Fa iza ialahy? Raphaël ihany ity letsy e! An? Raphaël? Aiza Rindra? Efa eto an-tratrako lty izy ah! Henoy fa orohako matsiro be! Mialà tany ianao ry letsy valiny ity ah! Ary mangina! Kay! Rindra, malalako! Efa hay izy izao fa tsy an'lah tsony ry zandry ah! Raha nisafidy hiaraka taminay izao ialahy dia efa nomeko an'lah izy. Izao zany indray ny tongilana ny vintana. Avotsoro lah ny ankiziko Raphaël ah! Dia mbola tsy tezitra amin'lah! Ka raha tezitra lesy ialahy dia haninona an? Nofon-kena tana-tsakany ity ah! Sao mivotsitra tsony fa akako fafiny! Oay kosa le! Avelao lesy izy Raphaël ah! Inona dia tavony lava avotsoro lesy izy a! Tsotra ka! Vitao any ny momba an'ilay inspecteur iny dia avotsotro ny ankizin'ny lahy. Tadidio fa efa andalana ho any amin'ny deba izahay io a! An? Zany e! Ka ahoana? Raikitra ny sera sa manakory? Tadidio fa efa namono ny akamako roa lahy kala tsy vanona ity a! Noho izany rehefa tsy mifanaraka isika dia afatratra ny aminy ny hatezerako rehetra. Oka letsy a! Ahoana fa maika a! Mino aho fa any amin'ny lahy any iny inspecteur iny. Elah mikarakara azy e! An! Sa tsy izany? Ie, za sy Irène. An! Irène? Ie, ato koa izy. Bon, vao mainka tena tsara. Miova izany ny contrat. Ah! Henoy tsara ary zandry e! Andalana hihaona amin'ny demba any amin'ny ville izay io. Efa hiditra mahitsy tsy ho ela. Noho izany, raha mifanaraka isika dia hiverin-dalana izay hanatitra ny ankizin'ny lahy eo am-pelatanan'ny lahy. Dia ahoana ary e? Inona ny ifanarahana? Henoy tsara an! Voalohany an! Mila maty ilay inspecteur. Iny efa niresahako teo fa hamafisiko. Mila porofo aho. Mila hitako mivantana. Ary faharoa, mail anay i Reine dia omena an'lah ny ankizin'lah. Non, aza miditra amin'izany ialahy ry Pico a! Mangina a! Fa ho fanampin'ny an'lah dia omeko an'lah ny antsasaka ny karamanay nanao an'iny mission iny. 5 tapitrisa ariary. Ka ahoana? Dia ahoana re izany? Pico a! Aza manaiky! Matoky anah fa tsy hamadika anah ialahy an! Ka ho fitiavako anao mihitsy anie no anaovako an'izany e! Tsia hoa! Aleo aho ho faty aty fa aza atao sorona amin'izany i Raina sy Andrena! Mangina rangaha a! Aa! Zay fa omeko folo minitra ialahy handinihana tsara e! Mamerina miantso an'lah avy eo. Dia inona no ataoko le ty e? Eto vao tena safidy manadala. Rindra. Sss. Tsy maintsy misafidy ny olon-tiako aho rangaha a! Miala tsiny fa tsy hanan-danja amiko ny rindra izany nareo ry Raina sy ry Andraina ka! Tsy manan-tsafidy intsony aho fa miala tsiny e! Lasa niantso polisy i Raina teo. Noho izany, malalaka tsara amin'ny famonoako an'i Andraina. Avy eo ny vao tonga eo dia ampiasoiniko indray hitondrako azy any amin'i Raphaël. Oay, ty lery efa namerina ny antso. Andraso raisina haingana. Allô? Miandry ny valin-tenin'lah Rapico a! Manaiky aho letsy a! Saingy mitoky aho fa tsy hikasika ny ankiziko ialesany. Mahazo matoky elah ka! mihitsy ny hiaro azy. Ok ary e. Very lesany fa vitaiko izao ilay inspecteur ary hoentiko any amin'isany kala Irène. Ok ary e. Miandry ny sarin'ilay ry maty alefan'lah zay vao miala aty. Ok. Afaka mi-drive izy dia alefako any. Piko! Dia ho vitan'lah ve? Tsy manan-tsafidy aho Malala. Tiako loatra anie dia aleoko mamoy azy dahy. Mifona aho. Fa ahoana no mijanona letsy Rafa? Tsy maintsy andrasana lesy ny valin'asan'i Pico a! Tsy olana amiko mamototra an'io sipa io rehefa matin'lery iny inspecteur iny e! Ary azontsika koa kala Irène. Dia ahoana ny rafotsiko? Sao dia adinodino lahy ary fa takalon'aina ny ankiziko amin'izao a! Fantatro tsara lesy zany a! Fa tsy important noho ny asa le ty zany a! Azon'lah? Aza mba atao an'izany kosa lesy Raphaël a! Tsy amin'lah ny toerana dia hamaivanin'lah le izy a! Ka n'inon'inona lazain'lah eo dia tsy important noho ny asa hoa zany! Lazaiko amin'lah fa za zao no navita namoy an-dreniko noho ny asako. Nen'lah zay sipa mbola tsy vita n'inon'inona amin'lah no mampiferinaina an'lah. Tsy zaran'lah azy Rapiko nanaiky ny fifanarahana teo. Dia ahoana ra patron? Miandry antsika ange izy e! Mila vonjy izy! Miandry letsy izy a! Mijanona aloha tsika dia mijanona. Aza asiana adihevitra be zany e! Tadidio fa na maty aza izy mitsam namako dia mbola za foana ny sefo. Ze paikady sy zay lazaiko ny arahan'lah. Mazava amin'lah? Fa iza no nampaniraka anareo? Dia inona ny antony namonoanareo an'i Andriana? Mangina ianao! Tsy fantatrao mihitsy izany ry sipa a! Ny amehezako azy dia hoe valifaty. An? Amin'iza? Tsy be fanontaniana e! Ny tokony ataonao izao dia ny mitondra am-bavaka amin'i Pico mba ho vita ny mission-ny any. Tadidio fa mety hiafara amin'ny ainao izao raha sanatria a! Humm, efa fantatro ka. Efa nivonona amin'izany aho. Tssy! Mandana tsetsemo any anaty malina any io Rahery a! Any no mendrika azy. Aingakaingana lah! Za mbola miandry ny valin'asan'i Pico. Ok ary e! Dia izay ny zava-misy ry Kefa a! Ananako porofo ny zavatra nolazaiko anao teo. Ny vava mihitsy no niteny an'izany tamiko. Loza! Fa dia inona loatra ary izany ny antony naninona an'izany inspecteur izany e? Raha ny lazainy tamiko aloha dia mbola manamafy foana izy fa valifaty hono. Satria io inspecteur io no nanafina an'i Irène dia izay no namonoany azy. Za nefa tsy mino an'izany akia e! Fa ahoana? Inona no tsy inoanao an'izany? Ianao ange olona efa niaraka taminy foana e! Dia ahoana no tsy inoanao izay lazainy? Ka zay indrindra e! Fantatro tsara izy ary ny fiovana tampoka nisy teo aminy tsy ninoako azy intsony. Namerina nanokatra ny fanadihadiana mahakasika ny raharaha nahafaty an'i Monsieur Jacob iny aho mantsy. Nafeniko taminy ny fanaovako an'izany saingy nanakarama olona hitsikilo izy. Dia fantany ihany taty aoriana. Dia tezitra amiko izy ary fahavalo hono ahy. Hitanao tamin'ireny fihetsiny tao an-tranonao ireny. Sahan'iny mihitsy nitifitra anà raha tsy teo ianao. Ka izay mihitsy anie no tsy azoko hoe maninona nareo no lasa ohatran'ireny e! Ny ahy ihany rainao namono an'i Jakoba ary An? Kefa a! Maninona tsara? Izany e! Ahy ihany aho fa mbola tsy misy porofo aloha. Saingy raha ny zavatra tsapako sy ny nolazain'ny rehetra tamiko dia toa manamarina an'izany ahiahiko izany. Tsy marina izany ry inspecteur a! Raha nisy ny olona nalahelo tamin'ireny fahafatesan'i tonton Jacob ireny an, dia papa! Aa ka! Tsy possible izany e! Ka na za koa aza ange mba tsy nino ohatranao izany mihitsy taloha e! Fa noho ireto zavatra ireto dia miahiahy. Lazao ary hoe. Zao ary, fa maninona ny papanao no manakarama olona hitsikilo izay rehetra miditra amin'io raharaha io? Faharoa, fa maninona izy misisika mafy ny hamono an'i Irène? Inona no tsy andrasany fahatratraran'ireo naman'i Irène? Ary farany, fa maninona izy no nanakarama olona hamono an'i Andraina? Nefa raha ny lojika, tokony hanampy an'i Andraina izy. Azonao valiana ve ireo raha ny hevitrao e? Sa tonga dia lazaiko aminao ny valiny? Humm, tonga dia lazao ny valiny fa za nge tsy maharaka n'inon'inona e! Ianao miahiahy azy dia porofoy amin'ireo valin'ny fanontanianao ireo ihany, avy eo anjarako ny mieritreritra hoe logique izany na tsia. Bon, zao ary, henoy tsara aho. Nanakarama olona hitsikilo izay rehetra miditra amin'io raharaha io satria atahorany hipoitra ny marina. Faharoa, misisika mafy ny hamonoana an'i Irène satria amin'izay tonga dia miara-maty amin'i Irène any ny marina. Mino ny rehetra hoe Irène no namono an'i Jakoba. Ary ny farany dia izao, novonoiny Andraina satria polisy mahay sy maranitra ka atahorany hahita ny marina. Ao ianao? Hum, eny e! Mitombina daholo izany lazainao izany saingy tsy mino aho ry Terry a! Raha izany alalako an'i Papa izay an, tena tsy mino an'izany aho. Ary raha nisy ny olona tena nalahelo tamin'ireny nahafatesan'i Tonton Jacob ireny an, dia izy. Azo ambarina daholo izany ry Kifa fa zao. Ahoana? Maniry ny halala ny marina ianao sa tsia? Mazava ho azy fa maniry aho satria te hanaporofo fa tsy meloka Papa. Amiko an, ny antony hamonoany an'i Irène dia noho Irène namono an'i Tonton Jacob. Ary ny antony namonoany an'ilay Andraina raha ny fahazoako azy dia satria io Andraina io nanafina sy niaro ny Papa tsy hamono an'i Irène. Fantatro tsara papa fa tena tsy tiany io izy arokarovana io surtout izy manana ny marina. Humm dia ahoana i Andraina efa novonoina io? Ankasitrahanao io? Tsia ka! Tsy mankasitraka mpamono olona za na dia raiko aza izy. Fa raha fantatro kosa hoe tena mpiray tsikombakomba amin'i Irène io Andraina io an! Dia rariny ny an'i papa! Tsy mandiso azy amin'izany mihitsy aho. Ka andao hiara-hiasa ary tsika e! Za koa ange tsy afeniko aminao fa malahelo ahy ny amin'ny lafiny iray e! Satria efa niaraka tamin'ny rainao foana an-taona maro, saingy te hahalala ny marina maha inspecteur ahy, ka ahoana? Raikitra ary e! Tena mbola tsy zakako ny tenako. Kay, tena mbola marary aho. Oh! Nefa tsy maintsy mandositra letsy rendraina na dia alina aza ny andro. Mbola ilainy lahy. Ah! Matoa mbola tsy maty tamin'iny tifitra nahazo ahy iny dia tsy ho faty intsony aho. Soa aloha fa misy jiro koa ny lalana e. Ay! Kay! Neny a! Tena reraka be aho. Oh! Ah! Aleo manezakezaka ihany aloha ka. Sao dia ho tratran'ilay Piko iny eto. Ah! Tsy maintsy ho tezitra izy mantsy izao. Raha vao tsy nahita ahy tao dia tsy maintsy hijery ny manodidina. Oh! Heveriny fa tsy henoko angamba ny resany an-telefaonina teo. Oay! Io ary ilay fanahiako. Tena ho tratra aho. Aleo manezaka ihany aloha ka. Mijanona hoa! Ho aiza eo nefa ialahy e? Olona mitaritarika iny lahy ko tsy ho tratrako. Tsy maintsy matiko ialahy anio e! Miankina an'lah ny avotra amin'ny malalako. E! Mijanona hoa! Ssss! Aleo enjehina aingana rangahy fa ela izany e! Tena tsy mety mijanona mihitsy lery nefa ny siroamaminy aza iny taritarihany fotsiny. Ty fa efa gaigy ka! Sady tsy afaka intsony! Ah ialahy anio! Oa le ty e! Tena tonga ny polisy natsonikala Irène! Sss! Tsy misy fika intsony ty lesy Rapiko a! Aleo mitsoaka fa ho raisi-potsiny eto! Fa ahoana ry Ndraina a? Nisy inona no nitsoaka ianao? Tena saika maty aho ry Irène. Soa ihany fa nalako teo ianareo. An? ahoana e? Ary aiza Piko? Lasa nitsoaka izy. Fa nitsoaka ahoana? Fa mbola tonga tao ihany nga ny ekipan'i Balsam? Ah ka. Piko no nivadika ry Reine. An? Fa ahoana e? Henoko ny resany an-telefaonina nifanaraka tamin'ireo saika hamono ahy fa hovitaina tanteraka hono ny momba ahy dia hoentiny mankany amin-dry zareo hono ianao. An? Izay no takalo amin'ny famotsoran-dry zareo amin'i Rindra. Andriamanitra ô! Efa nanindry mandry ahy ihany ny zava-nitranga dia niezaka niarina teo am-pandriana aho ary henoko ny resaky ry zareo. Avy eo aho nanapa-kevitra hitsoaka. Hitany ange za tratranareo teo iny e! Nanenjika ahy izy fa nalaky tonga nareo dia lasa nitsoaka izy ny farany. Andriamanitra ô! Misaotra anao aho. Soa ihany izany. Tena saika zava-doza. Dia ahoana ny momba an'i Mirindra? Mila mamonjy azy aho e. Ty kosa ry Andraina a! Ianao aza mbola kaobeko. Aleo aloha mba maka fitsaboana kely ianao. Tsy maninona izany e. Efa nampitaiko tamin'zareo polisy any ny momba an'iny dia efa lasa nialoha lalana antsika any ny élément an'zareo e. Izany ve? Ie! Ianao mila maka aina kely aloha ka! Aza matahotra intsony ianao fa tsy hisy hirika mety hahitan'ireny antsika intsony e! Satria manko tsy ampoiziny mihitsy hoe efa an-dalana hiakatra any Antananarivo tsika io. Any ianao milamina tsara na amin'ny fitsaboana aza. Ny telefaoniko rahateo koa lasan'i Pico any dia tsisy hanarahany antsika intsony. Allô? Tena tsy misy fika letsy Raphaël. Fa tsy misy fika ahoana e? Tsy mianiany amin'lah ry Pico a! Vitaiko ny amin'ity sipa ity. Tena matotra any letsy a! Efa ndeha hamono an'i Lery mihitsy aho fa lasa nitsoaka Lery. Avy eo hitako ihany dia nenjehako saingy tonga tampoka ilay Rena sy ny polisy dia tsy maintsy nitsoaka koa aho. Aza mampiresaka letsy le dada a! Tsy zazakely ny aty akory. Tena marina e! Vonjeo aho letsy Raphaël. Tena tsy haiko hoe aiza ity misy ahy ity. Very ihany letsy e. Lety e! Fa tena matotra ve lah zany e? Mba teneno lesy papa fa very aty a! Sady za tsy manam-bola intsony na ariary aza. Ahoana ny inoako fa tena marina izany lazain'lah zany e? Rafa, hiaraka amin'i lesy aho ny letsy a! Efa fantatr'i Irena sy Andriana fa efa nivadika tamin-dry zareo aho. Tsy possible intsony ny hiarahako amin'ireny. Efa maloto na dia efa niezaka niala aza. Noho izany, rehefa samy haloto ihany dia aleoko lesy miaraka amin'i papa ka! Dia ahoana? Vonjeo aho letsy loha. Ny andro alina. Za tsy haiko hoe aiza ny hatory. Mirenireny ety amin'ny arabe ety fotsiny aho io izao. Vao mahita polisy aho dia mandositra. Bon, raha tena matotra elah an, dia omeko ny omana bandy akama any. Antsoy zalahy dia any aloha matory. Andraso fa resahako ry lerony dia alainy amin'ny moto any lah. Tena mety lesy zany Rafa. Misaotra anlah. Alefa ao amiko ny nim ary e. Aa, aleo ity anlah ity nomeko an'zalahy dia miantso anlah zalahy avy eo e. Sûr letsy a. Dia mba teneno papa raha tonga any lesy any. Mifona hono e Bigo. Ok letsy e. Zay fa hiantso an'zalahy ary aho e. Aza vonoina mihitsy ny phone anlah fa hiantso anlah eo ry zalahy a. Zay. Sûr. Dia tandremo raha vao tsy kitihana isany ihany e. Tsy le. Ao anaty malina ao izy lesy e! Aza matahotra elah fa miandry an'lah aty ny fananan'lah raha tena hiverina ato an-tanàna marina lah a! Tena hiverina ka! Mba fantatro fa tsy ho lasa vadiko intsony izy satria papa namono ny rainy. Saingy Tsy maintsy azoko ny maminy aminy letsy ah. Sûr e! Zay fa mazotoa lah! Fa ahoana lty? Bandy mihanahana tss. Tratran'ny pra hono lery dia tsy vitany ny mission e! Hita mihitsy hoe vao zaza vao tss. Dia ahoana izany? Aa! Ao entin'lah indray aloha ny fiara dia andao hamonjy an'i patron tsika ka! Za koa sady hiantso an'zalahy akama nijanga hamonjy an'i Pico any fa endahan'ny olona any dia maty any. Ok ary e! Ty le trano misy an'i patron lty e. Dia ahoana io fiara io? Avela eo ve io? Aleo eo fa tsy maninona io e! Efa nafatotry lahatsary ikala mirindra. Treiss! Tsy afaka ozany iny e! Ny mal mitsara, izy mifatotra tongotra aman-tanana ao. Tsy possible ho tafavoaka ao iny raha tsy misy olona mamoaka ao Rafa a! Milamina izany e! Tonga eto am-baravarana tsika letsy e! Dondomy ary fa alina ny andro e! Ao marina dondomina sao dia tsy tia le tranoko. Patron a! Ato ve ianao e? Ato letsy a! Midy avy any ivelany any io fa voay avy any e! Ainga lisany! Ok patron! Tonga dia tifiro any letsy io lakile io a! Ka zay mihitsy ny anaovantsika azy e! Tsy misy mahatady zavatra hanapitsohana an'ity intsony eto. Mialà lavitra ny varavarana ianao fa ho tifirinay ity lakile ity patron a! Alefao e! Zany ary e! Zay. Patron? Henjana be fa voahidy tato aho e! Hein, nanao ahoana ny dia lesany? Dry. Ary aiza ny sasany sa any anaty fiara any no miandry? Huuh, maty izy mitsam makamako boss a! Ah! Fa ahoana lty e? Zany e! Dia ny fiara koa navelanay any fa potipotiky ny bala e! Balan'iza? Hein? Ka nitafihan'le zanak'i Jakoba vavy zay sefo a! Maninona? Zany hoa! Tsy nampoizinay loatra ny nataony dia zay no nahafahana nanimba fiara sy namono an'i zalahy mitsam e! Ny andro rahateo koa moa maizina be. Kiala Mirindra ve? Izy indrindra sefo a! Hein! Dia nanao ahoana? Azonay ao kiala ka! Ao anaty fiara ao. Ny fiara no nentinay rehefa simba ilay antsika. Hay kosa! Ireny tonga namonjy eo ireny Rafael sy ny ekipany. Dia ahoana no ataontsika izany? Ho tratrarinao ve ry zareo? Aa, tena aleo tsy hamono tena ao ka. Hitanao tsara fa samy mivimbina basy izy roalahy teo. Oay! Ry ny fiara nandehanan'ny zareo teo ry Terry a! Aiza? Ry e! Hitanao io amoron'arabe io? Io akaikin'ny paompy io e! Io izao ny azontsika atonina dia savaina. Andao aleha eny. Za rahateo polisy dia tsy atahorana. Anatin'ny asako daholo izany. Aleo mailo foana na dia izany aza aloha ka. Dry! Fa ahoana e? Tena tsy fiaranay nge io ry Terry e! Tsy manana fiara ohatran'io zay fa mety fiaran'olon-kafa io. Marina aloha izany e! Mbola tsy hitako tao an-tanàna tao koa ity. Oadray! Fa tsy fiaran'i tonton Jakoba ve ity le ty e? Hum! Tena izy io! Tadidiko io numéro an'io. Dia tamin'ny fomba ahoana no nahatongavany eto? Sa ve mety efa mitsikilo eto amin'ny manodidina eto koa ry zareo? Fa tsy ity ve ilay ambetin-dresak'i Picot hoe quatre quatre Toyota Cruna? Tena izy ity! Tena ilay fiaran'i tonton Jacob ity ry Terry a! Dia ahoana ny atao? Andraso sokiloviko ny ao anatiny. Aiza izany? Aiza? Hum, tena tsy misy olona ato a! Tery a! Ahoana e? Tery! Misy inona? Ireny mivoaka ireny ry zareo. An! Mandeha any ry nitsoaka lavitra mihitsy aloha ka! Haingana e! Ok ary e! Hum, raha lisany anio. Aiza izany? Reo fa mbola variana mihodinkodina eo an-tokotany. Ary maninona moa raha hoentiko ity fiara ity e? Ndraso hoe vaina ny varavarana raha mivoha. Hum, tena mivoha ity. Ty, sady eo koa ny lakile. Dia ahoana ny ataoko? Andry akaiky eo. Reny zalahy fa tamby. Aa, velomiko ity dia hoentiko mitsoaka ka. Oay le ty e! Misy mamelona le fiara letsy Rahery a! Tonga dia rarafo e! Tsy le ty e! Tena lasa! Fa iza iny e? Hein! Ary nataon'i Lazara fa nifatotra tao le sipa kely iny Rahery a! Ahaa, tsy possible kosa e! Tena nataoko tsara fatotra tsara izy ka! Mangina rangahy lah! Oay le ty e! Tssy! Bandy manirikiry! Fa ahoana ry ty a? Elah manao atsirambina ka, tsy reveko zany. Hay! Dia tairo koa izay tairo lah raha fa tsy misy mitsaoka an'lah zany eto. Petraha letsy lisany a! Tsy ilaiko miady eo. Za aleo fahaiziko kely ty aloha pata fa manao tandrevaka loatra a! Tairo! Tairo fa miandry an'lany aty e! Ka zany ary le ty tatazo a! Tsy makaiza zany letsy a! Zany koa rangaha fa maty a! Tsy makaiza letsy a! Ary iny kosa valin-kafatra mafonja e! Ah! Ay le ty e! Ka ahoana e? Ay Rahery a! Ka ahoana? Zany koa letsy ça va double a! Ah! Tsy makaiza zany rangaha! Zany ange ka tsisy tsony! Zany amizay ro ny tay e! Aiza! Ary zany no mbola farany letsy e! Maty an'i Rafa mifona letsy. Tsangano lah! Mitsangana raha mbola sahy! Eh, ataony lah zay Rafa! Andao andeha sao hisy hatratra eto! Tsangano lah dia ndao andeha fa tsy. Ao! Ok sefo. Tena saika anatin'ny ao tany raha tsy mailo an! Non ka. Raha sanatria tsy nahita teo aza ianao dia tsy maintsy najanoko taty ity fiara ity dia niverenako tany. Dia ahoana izany izao? Inona no ataontsika? Ny ataontsika aloha izao dia miverina Mahajanga mitady ny misy an'ilay inspecteur vonoiny zalahy iny e! Mila fantarintsika izay misy anazy. Dia mila mitady amin'i Rindra koa. Any Mahajanga koa mantsy izy. Fa ahoana no nahalalanao an'izany? Miaraka amin'i Pico any izy e! Miaraka ry zareo ary ity fiara ity nentiny tany. Ataovy matotra koa ry Kefa a! Ka raha sanatria ka efa matin'ny zalahy tany izy dia ahoana ka? Eo koa izao mampiasa ny saiko. Ahoana ny fomba nahazoan'ireny an'ity fiara ity? Aa, vao mainka mety miverenantsika any e! Mila tadiavina ry zareo. Dji! Inona izany? Aa, inona? Henoy tsara fa misy mikapokapoka izany e! Oay le ty e! Tena misy olona ao anaty mahanao. Sa ve pneu vaky? Aa ka! Ajanony aloha dia jereo fa efa lasa lavitra ihany tsika ry Terry a! Ok ary e! Andraso hivoaka any ary aho. Mila mailo ihany ianao fa tsy fantatra izay ao an! Ok akia a! Tena misy zavatra ao anaty manoloana ety e! Aleo omanina tsara ny basy. Zay! Ary andraso jerena amin'izay. Iza ny ato e? Vonjeo e! Oay le ty. Vonjeo fa mety ato aho. Tena vehivavy izany. Vonjeo re a! Andraso vohaina amin'izay. Ty. Fa to. Saiky sempotra tato aho. Oay, fa toa inspecteur. Mirindra. Mbola namana etsy vanin-dreo ve ianao sanatria? Tsia ka. Tsy namany aho. Fahavaloko anie ireny e. An! Tena marina? Fy izany ry Terry a! Avia ndry fa mirindry ity ry Kifa a! An! Kifa? Dia izay no nazahoanay an'ity fiaranao ity ry Mirindra a! Misaotra anareo ary reto a! Tena soa ihany! Efa maty aho ohatr'izay raha tsy nisy anareo. Fa izao marina, mila midina any Mahajanga faran'izay haingana isika. Fa ahoana? Nasain'ilay tsy vanin-dreniny vonoin'i Pico i Andriana ary entiny miakatra aty i Irène. An? Fa Pico koa izany nivadika tamin-dry? Fa tena tsy nampoiziko mihitsy hoe ndry izany niaraka taminy izany. Resahany foana tao an-trano fa neveriko hoe olon-kafa. Humm. Natokisako be izy teo aloha ary tena noraisiko ho namana be. Efa nieritreritry ny hitia azy mihitsy aho raha noho ny toetra sy fihetsika nasehony tamiko. Taty aoriana anefa izy nivadika. Fa nivadika ahoana ka? Ka rehefa fantany fa voasambotr'ireny ekipan'ny papanareo ireny aho dia niova izy e! Voavonjinay ara-potoana mantsy i Andraina dia tsy maty na dia nialan'ireo ekipan'ny papanareo nenina notifirina tao amin'ilay hotely aza. An? Velona any izany inspektera Andraina? Hum, tsy haiko. Mino aho fa efa matin'i Pico izy izay. Satria nasain'ireo ekipan'i Tonton Balsam novonoin'i Pico tanteraka i Andraina ary nasainy nentiny niakatra aty koa i Irène. Andray! Izy dahireo mantsy mikarakara an'i Andraina amin'ny fitsaboana azy. Dia nanahoana? Tsy fantatro intsony izay tohiny fa iny natsentsiny zareo tao anaty maly iny aho dia tsy nisy henoko intsony ny resak'i zareo. Saingy. Kely ny finoako mbola velona an'i Andraina amin'izao. Efa niezaka hanavotra azy hiala teo am-baravaran'ny fahafatesana saingy izay angamba ny lalana tsy maintsy hisorany. Ok izay kia a! Ok izay e! Manàna finoana fa tsy ho faty izany izy raha mbola misy Andriamanitra. Raha natao ho faty izy dia tokony tamin'izany tifitra nahazo azy izany ny lalana nankany. Eny hoa, za koa miombon-kevitra aminao amin'izany ry Kefa a! Humm. Andao haingana ary ho vonjena any zareo dia ho hita eo ny marina e! Fa hono ary zareo aloha? Ahoana akia? Tsy hoe sanatria ka manamaivana an'ilay zava-misy aho an! Fa ahoana? Sao dia mba tokony hatory kely aloha tsika dia rahampitso miainga maraina be e! Jereo nge Nandria aza tena hitako hoe reraka sy hatratra kely mihitsy e! Mino aho fa mbola tsy nisakafo koa izao ndry io. Ie, efa omaly aho nisakafo farany. Jereo amin'izany ko! Sa ahoana ry Terry? Eny e, marina ihany izay tenin'i Kefa izay ry Mirindra. Mbola misy hohanina izany Mahajanga izany. Na handeha mafy toy inona ary isika dia tsy maintsy rahampitso ihany vao tonga any. Ianao rahateo raha harary eny an-dalana any mbola olana hafa ihany koa mahazo antsika. Satria raha izao entahanao izao tsy hahavita voyage Mahajanga izany intsony kosa aloha e. Andao hijanona ary e. Aleo mody any an-trano. Mivily gauche tsika inspecteur a. Ok ary e. Dia izay patron a! Fona hono lery. Efa nanao ny ezaka rehetra izy fa tsy vitany le mission. Za aloha tsy manome tsiny an'i lery satria mbola zaza vao anaty fanaovana mission nedala e! Hay mba tonga saina tao ihany nedala. Antsoy izy lesy hiresahako aminy ary e! Ay! Ndraso ary e! Aty tonga dia raiso. Allô? Ahoana ty Rafa? Za no miresaka amin'i Lafa tsy Raphaël e. Ah! Papa? Mifona Papa. Aza ariana fa vonona hanaraka anao aho. Hanampy anao amin'izay rehetra ilainao ahy. Aoka letsy izay e! Efa voaraiko ny fifonan'lah. Ary tsy misy ray aman-dreny mahafoy zanaka izany letsy a! Misaotra Papa. Saiky mahatanty raha tsy nisy an-dry naman'i Raphaël namonjy ahy. Efa fantatro ka! Fa zao, andefasako vola ialahy dia modia. Miandry an'lah aty izay. Ay, ho avy aho Papa. Sady izao koa anie e! Ahoana letsy? Aza matahotra ianao fa mbola tsy nisy nahafantatra ankoatra anah hoe ianao namono an'i Jakoba. Aa! Sao dia mba mandainga ialahy? Tena fotana mahafaty e! Za anie tamin'ireny fifamanitsika ireny dia tena nandini-tena ihany e! Dia mbola tsisy nilazako an'izany n'iza n'iza mihitsy satria ohatran'ny nalahelo anao ihany aho. Eh! Misaotra letsy ry Piko a! Fa miakara ialahy e! Aty miresaka tsara. Mila an'lah papa. Sady ny anabavin'lah ange ka nisy naka an-keriny e! An! Kefa ve? F'iza indray ny anabavin'lah e? Lasan'le tery ihany izy. Niezaka nanavotra azy aho fa za indray no saika maty. Oka kosa le ty e! Tsy ataoko vita mora kosa anao ry papa a! Ka zay no ilana an'lah e! Tsy hay izay izay misy azy izay mahazo azy ihany ko! Mila karohantsika izy. Tsika anefa tsy afaka hampandre ny polisy fa tsy maintsy tsika ihany no manao ny fikarohana. Ahita iny bandy iny. Sady olona avoaka ho dokotera amin'ny herinandro ange Kifay e! Ka zay indrindra no tena mamaky ny lohako letsy a! Mila an'lah. Ok papa a! Vonona aho. Ary manome toky anao fa tsy hamadika anao intsony. Tsy maintsy hitantsika Kefa ary maty tery. Izay ny kaoziko ary tsy maintsy tanterako. Tena ohatran'ny tsy asian'ny zalahy reto sira mihitsy ny tsy fahitana an'ilay malalako a! Henjana ry Balsam a! Zanak'ialahy vavy izao no lasan'ny olona an-keriny dia tsy sahy lasaina? Sa ve tsy mahakasika ny aferany dia tsy rarahiny e? Dia inona no ataoko? Ho avelako any koa ve i Kifa? Raha hiteny an'izany aho izao mety ho voatreriny eto indray ary mety ho fantatr'i Balsam koa hoe manadala ny zanany aho. Tsy ho loza ny hahazo ahy? Dre! Iza koa izany mandefa message izany? Andraso hoe Oay le ty e! Tena avy any amin'i Kifa izy izany e! Andraso hoe vakiana fa lava be izy izany. Manahoana i Hery? Aza miasa saina amin'ny amiko fa tsy maninona aho aty. Hay ve ianao miray tsikombakomba amin-dry papa amin'ny asa ratsiny e? Tsy nampoiziko. Nefa ianao olona intelligent be io dia manaiky be koa ny olona tsy nianatra. Fa angaha tsy mahavelona anao ny fahaizanao raha miasa madio ohatran'ny olon-drehetra? Tsoriko aminao fa niteny be taminao ny foko tamin'izaho vao nahita anao saingy rehefa fantako ankehitriny fa mpamono olona miaraka amin'i papa ianao dia halako maizina. An! Ndraso hoe tohizana ihany e! Aza manadala tsony. Dia aza mieritreritra momba ahy fa efa fantatro izao ny marina. Tsy ho namanareo amin'izany aho satria olombelona nianatra sy misy feon'ny fieritreretana. Izay fa veloma ianao. Aza mihevitra ny tsy ho tratra fa malama maina ny tany. Kefa ilay diso fanantenana ny momba anao. Izany hoe raha olo-marina aho izany dia poince any aminay e! Fa maninona tokoa ary e? Nahoana aho no nisafidy an'izao lalana izao nefa ny fahaizana ananako? Ny harena koa mba misy kely ihany. Aa. Raso atsoiko izy dia hanapa-kevitra rangaha. Ato an-tanàna koa efa Raphaël no manjaka ato. Tsy misy dikany amin'i Balsam intsony ny fisiako vao fantany hoe tsy resiko i Raphaël tamin'ilay combat anay teo iny. Allô? Inona ihany ianao e? Tsy voaray anao angaha ny message-ko teo? Fa tena tsy maninona marina ve ndry ihany e? Zany henonao zany ko! Aty amin'ny polisy nge aho e! Mpiaro ny vahoaka sy ny fananany! Tsy misy ahiahy fa miaina am-pilaminana! Kifa a! Tonga saina tamin'ilay teninao tanaty message teo aho. Hum! Hay! Tsara izany! Olona ohatran'io ve ianao dia io mba asa ataonao e! Mba mahalalà menatra e! Ka nentin'ny fitiavam-bola akia! Fa zao, raha hiova aho ve dia mbola ho raisin-dry? An! Kifa a! Tia an-dry a! Vonona hiala amin'ity asako ity aho raha izay no lalana ahafahantsika miaraka. Oui. Araka iny efa nolazaiko anao iny. Nanam-pitiavana anao tokoa aho taloha saingy rehefa fantatro ny asa ataonao miaraka amin'i Papa dia maharikoriko ahy na mieritreritra anao fotsiny aza. Te hiteny anao aho hoe raha miaraka ve tsika dia izany ny hamelomanao ahy sy ny zanatsika? Sanatria anie izany! Poa! Humm! Tsy nofiko alina, tsy nofiko atoandro. Gifa a! Vonona aho hiala ato. Tonga saina aho akia. Matory aty amin'ny hotely izay io dia samy manana ny chambre-ny. Hiala moramora ato aho izao dia izao. Ho any amin-dry a. Ahoana ny inoako an'izany? Sa atao appel vidéo? Aa ka! Sao dia hitanareo eo ny misy ako. Gifa a! Tsy hanao n'inon'inona an-dry anie za e! Averiko ihany fa tiako ndry. Mifona raha nandiso fanantenana an-dry ny asako. Za koa nge nieritreritra hoe mpomba an'i papa anareo ndry e! Lazaiko fa efa fantatro ndry ny zavatra ataony sy ampanaoviny anah. Tsia ka! Nitsaravelatsihy tamiko fotsiny izy hatramin'izay. Mbola tsy tena mankahala azy aloha izao satria mbola tsy fantatro ny tena tanjony amin'io ataony io. Saingy ho fantatro tsy ho ela. Andriamanitro ô! Dia ho lazaiko aminy ve ny marina? Ho tsoriko aminy ve fa ny dadany ihany no namono an'i Jakoba? Ary ny tsy hivoahan'izany marina izany no tanjon'ny papany amin'izao zavatra izao? He! Io ô! Mbola ao ve ianao? Mbola ato aho akia! Dry! Fa maninona no misento? Sa fantatrao ny marina tedaviko? Inona no tanjon'i papa tamin'ny namonoany an'izany inspecteur izany? Oui, fantatro tsara ka! An! Hery, lazao amiko. Eny ary e! Mba ho porofon'ny fitiavako an-dry dia tsy hanafina amin-dry intsony aho. Hery a! Za koa tia anao. Lazao amiko haingana dia avy eo elah tsy hanenina ihany raha haka aty aminà. Zany? Misaotra rahavako. Miangavy anao aho mba ho tony tsara ary e! Miangavy anao aho mba ho tony tsara ary. Raphaël! Fa ahoana ny diran'lah teo? Niditra toy ny mahazatra fa elah lôvilôvy be dia mihevitra ny tenan'lah ho irery ka tsy misy afaka manelingelina eto an-tany e! Dia henon'lah izany ny resakay teo? Mazava ho azy letsy a! Mpamadika elah Rahery a! Noho izany, ataovy veloma ny tany! Avelanao izy re tsy vanona ity a! Oadray le ty e! Hay ve mbola tsy tapaka ny apailina an'ireto e! Eto aty iny telephone an'lah iny Rahery a! Haingana lah! Iny letsy a! Iza ilay miantso an'lah ato iza? Iza ilay hoe ilazana ny marina? Iza hoa! An! Manontany an'lah ngiah Rahery e! Zary ty a! Ooh! Zay fa namaly ihany. F'izy tena e! Zanak'i Balsam le ty zany a! An! Tssy! Zay no miendrika azy le ty a! Ary elah, nahoana elah no namadika? An! Satria tonga saina aho letsy a! Manenjika ahy ny eritreritro. Manana an'izany esprit izany lah k'inona nidiran'lah tato amin'ny tanana tato? An! Olona maty eritreritra le ty no ilaina ato a! Ary koa satria elah efa tsy namana tsony ihany, Tsy hatoky an'lah zany tsony aho raha mbola hieritreritra ny hifona aza elah. Noho zany, vavaka farany no mendrika an'lah. Alefa! Manisa telo aho dia ataovy veloma lty ny tany a! Isa. Roa. Raso aloha. Ahoana e? Mbola tsy vita le adintsika sy elah ankeo iny a! Ndao faranana eto lty a! Hay tokoa moa! Bon, tsy blem zany e! Mety amiko tsara fa rapide loatra koa raha basy nihinanako an'lah a! Ka tairo ary e! Alefaso eto ze entin'lah rangaha! Zany letsy ny zaka madio rio a! Ay le ty e! Dia zany koa ilay izy e! Ay! Jangarina! Kay! Zany le teo midika fa sanjio la naharese la ankeo a! Jangana e! Ay! Tsisy anaiky ho resin'ity zany eto rangaha! Jangana letsy rafa a! Fa ahoana e? Toa mangozohozo be tsika izany. Tairo amin'izay ary e! Tsisy hanaiky ho resin'ny lahy izany eto. Zany ary tatazo e! Dia zany koa rangahy manampiny a! Zany ary letsy e! Kay lety. Saiky vaky ny vavako lety. Hay ro! Aiza ilay ceinture noire aiza? Asehoy ho hitako eto e! Sa vidiam-bola fa tsy tena fahaizana? An? Hay! Tairo ary e! Alefa! Miandry an'i lany aty e! Zany ary e! Ah! Aiza e! Dia zany koa letsy a! Ialana fotsiny lesy zany a! Aiza zany e! Ary zany koa ary e! Ay a! Maivana be letsy le dada a! Zay ihany? Zay sahady? Sa ahoana? Tena tsy mety voa ty lety e! Fa ahoana e? Sa miandry valin-kafatra avy aty an? Dairo! Zany ary ny daka be e! Tsy maka aiza ry ty a! Dia zany koa fanahy e! Dia zany le ty a! Dia zany avy eo! Kay! Ahoana? Tsangana raha mbola anao e! Maty aho mama! Marary aho e! Kay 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 kay! Oay! Maty raha be ny loha. Ahoana ny manao amin'ny bandy an? Mitsangàna raha mbola saha. Ok. Ok letsy Rafa. Sady kosa ve lesy a! Resy aho lesy a! Oay! Tena ty voaraiko ty ny basiko a! Misaotra anao Andriamanitra fa mbola arovanao foana na dia tsy mendrika aza. Aiza e! Tsangano lah rangaha! Mbola tsy afa-po aho fa mitsangano lah! Hay! Zany ary e! Patron? Mendrika an'lah tsara izay Rahery a! Mendrika amin'ny olona mpamadika ohatran'lah ireny. Tena misaotra anao aho sefo a! Saika vita raha tsy teo ianao marina. Efa ela no nijery anareo mitsam niady teo fa tsy hitanareo e! Hitako tsara ny nandraisan'i Lery iny basy iny. Bandy sarim-bavy Lery Rasefo a! Saika naparitaka ny marina tamin'ny telefaonina teo nge Lery ny tratrako e! An? Zany e! Soa ihany fa mbola tsy voalazany. Hay tena olona tsy mamely mihitsy Lery ity! Tsy mameliko. Zany koa letsy mbola kadoany Rahery a! Ao tsara. Tena tsy nampoiziko lery e. Soa fa teo ialahy Rafa. Misaotra an'lah hatrany aho e. Aleo fa ho jereko manokana ny momba an'lah. Matokisa ianao sefo fa raha mbola velona koa ny aiko dia hiaro anao hatramin'ny farany aho. Misaotra letsy e. Ary andao hiala tato amin'izay sao dia hisy hahita sy hahatsikaritra eto ny fisiantsika e. Oay, marina tokoa izany sefo. Eh! Afatraro anaty gony ao ny fatin'i lery eo de andao entina sao hisy hahita ato e! Marina izany le. Humm sady mandeha taxi tsika mitsam de maka ny fiarako eny Mahamasina. Avy eo hita eo indray ny tohiny e! Ao ry bataiko aloha ty e! Efa nanao ahoana ianao izay Randraina? Efa ho tsara ka! Tokony efa tsy haninona intsony. Hay kosa! Sao dia mba mandainga kosa ianao e! Tsy mandainga ka! Ka jereo ary ny ferinao mbola tsy sitrana akory ko! Eny e! Fa reo nge sisa fa ny ankoatr'izay kosa efa tsy misy atahorana intsony e! Dia aleo aloha izany sitrana tsara ireo. Mba nanahoana re izay mirindra any e? Ka na za koa aza anie tena miasa saina be ny amin'ny momba azy e! Izany ve akia? Hum! Izy aloha tsy ho sahin'i Balsam ny hamono azy e! Saingy ireny mpiasany ireny ny atahorako hanao herisetra aminy. Ahoana moa no tsy hasahian'i Balsam hamono azy hozy ianao ka? Ny rainy aza vitany ny namono azy. An! Fa angaha? Eny ry Reine, marina ny ahiahinao. I Balsam no namono an'i Mesie Jakoba ary ianao no nataony nisolo vaiky ny akalana. Andriamanitra ô! Io ary ilay efa nahiako. Izany e! Loza! Tena matahotra ny amin'i Mirindra ary Andraina a! Tena na za koa aza fa angaha ianao irery e? Fa ahoana aloha no nahalalanao an'izany e? Fantatro tsara ka! Ary efa fantatro talohan'ny nitifiran'ny zalahy ahy izany. Ary mbola namafisin'ny resak'i zalahy nanafika ahy tao izany mialohan'ny nitifirany ahy. An? Mbola nahavita nifamaly tao mantsy izay vao notifiriny ahy rehefa tsy nanaiky hilaza ny misy anao. Ary izay izany no mahamaika azy hamono ahy? Mazava ho azy e! Tamin'izy saika hitifitra an-dry tany ambanivohitra iny dia efa nampiahiahy fa izany hoe niandry porofo fotsiny aho izay vao resy lahatra. Tsy vanona! Be tsara velatsihy alika maty! Resaka politika ve ny hamonoana olona? Izany no vokatr'io fahefana trop io ry Reine. Lasa manaotao foana. Fa raha maty teo aho dia tsy nipoitra intsony izany marina izany, indrindra moa raha matiny ianao. Saingy tsy izy no tompon'ny aina fa Andriamanitra e! Tsy manaiky an'izany ary Andraina. Mitonia aloha ndry e! Efa afa-baraka teo amin'ny tany ama-monina aho. Marary loatra koa ny foko e! Ilay namany akaiky azy ihany nahavita nandatsaka ny ainy Tonton Jacob. Tsy rariny e! Tsy rariny loatra. Nahoana Tonton tsy niarina nanakendakenda azy tamin'ireny fihatsarambelatsihy be nataon'ilay tsy vanona iny teo anatrehan'ireny? Hum, calme aloha ndry e! Ah e! Tsy manaiky mora an'izao ary Andraina a! Eto aho vao tena hifantoka amin'ny valifaty kokoa. Natolotry ny Radio Fivoarana ho anao teo. Valifaty. Tantara mitohy nosoratan'i Vahatra Nasaina. Mianja Tatiana, Niaina Rakotoarisoa, Fiantry ny aina, niaraka tamin'i. Tsiferana Rayan, Diary Andrianina, Eric Rovaniaina, Iantso Nirina, Tany Rabearivony ary Ramose Tatanta no nanome aina ny tantara. Nandre ny feo. Miary. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Vahatra. Valifaty. Mbola hitohy.